Etsika varotra sy fampiratiana miavaka vente privée no tanterahan'ny GS Shopping ny Alakamisy Zoma Sabotsy mandritra ity volana Jiona ity eny amin'ny Foibe Gilead eny Mahamasina ampitan'ny Palais de Sport akaiky ny Bazar de Quartier. Maimaimpoana ny fidirana eny an-toerana mandritra izany etsika izany. Gilead dia ivotoana pitsabona anankiray misy eto Antananarivo ary mamokatra vokatra natoraly na fanampin-tsakafo ihany koa. Mandritra ny etsika GS Shopping dia mandray anjara ny Gilead etsy Mahamasina eo amin'ny ampitan'ny parking Palais de Sport misy toerana malalaka ahafahana mampiranty vokatra maromaro miaraka amin'ireo mpandray anjara maromaro izay miara-miasa aminay. Mandritra ny hetsika dia manasa antsika mba atao hoe ahitan'ireo vokatra Gilead maro ihany nefa mampiasa toy ny ohatrany hoe ny desimofara, ny desimotema tsandansa dia izay tsy zoviana maro tsony fa raha ohatra tsika hoe olona te hikolokolo ny aty dia anisany ampiasain'ireo mpitsabo manerana an'izao tontolo izao mihitsy ny desimodema tsandansa entina anapiana sy anatsarana ny toebatantsika ary manatsara ihany koa ny fiasan'ny taova ilay aty izany. Dia hita mandritra ny hetsika koa ny beriberoka. Beriberoka moa efa tsy zovenany maro tsony fa efa maro ny mampiasa azy. Ao moa natao hisorohana ny homamiadana isan-karazany, ao koa manampy koa ny fiasan'ny voa sy fanadiovana ny voa rehetrarehetra. Marihina fa reo vokatra ireo dia vokatra natoraly ary izy moa tsy hoe natao anoloana ny fanafody izay fampiasan'ny dokotera fa natao anampy antsika amin'ny fahasalamana. Mandritra n'io hetsika io dia isy vokatra maromaro izay ho ampiratiana ho ampahafantarina antsika toy ny baobab poudre izay anisan'ny tena hoe mampitombo ny hery fiarovana amin'izao andro ririnina izao. Maro koa misy ny vahona, misy ny spiruline sy ny sisa fa tongava mamantatra ny vokatra Gilead. Mandritra ny hetsika moa dia isy zany hoe fanampiana antsika rehetrarehetra amin'ny fizahana pahasalamana sy ny torohevitra mikasika ny ananana fahasalamana mitohy mba hahatonga antsika ho salama tsara. Indrindra moa amin'izao fotoana ririnina izao dia betsaka ireo aretina majinijinika rehetrarehetra izay mety mahazo antsika rehetrarehetra, dia amin'io dia anoro antsika ireo karazana mety hoe torohevitra tsotra amin'ny fomba atao ampiakarana ny hery fiarovana na anampy antsika koa hikolokoloana ny fahasalamana. Amin'ny mandritra n'izay hetika izay dia misy dokotera vitsivitsy mandritra ny fotoana io ame antsika toromarika na fizahana mpahasalamana maimaimpoana mandritra an'io hetsika io. Etsy Mahamasina zany manomboka ny Alakamisy izao dia ny Zoma ary ny Sabotsy dia misy an'izay fampiratiana sy fampafantarana amin'ny vokatra Gilead miaraka amin'ireo mpampiranty ireo vokatra maro samihafa izay miara-miasa amin'ny Gilead ihany koa. Ko dia manasa antsika tongava fa afinahitra io fotoana io ary vonona izay andray antsika mandritra ny fotoana io. Tsy misy vidimpidirana ilay vente privé na io hetsika io fa rehefa tonga eo Mahamasina ianao eo amin'ny Palais de Sport dia misy an'ilay parkina ery ambadika ary manakaiky an'ilay misy pisserie Bazar du Quartier dia eo ianao dia efa mahita ireo ankizy maromaro andray an-tanana manoro antsika ny lalana mako amin'izany toerana izany ka manasa antsika satria faly izay rehefa tia ny vokatra malagasy tsika ary firariana ay dia zao hoe mbao salama tsara mandrakarivana isika rehetrarehetra ka tongava zany mandritra ny hetsika io averina ny Alakamisy izao ny Zoma ary ny Sabotsy manomboka amin'io amin'ny amin'ny valo sasany io dia tsy mifarana ratsy amin'ny dimy arivo. Ny fizahapahasalamana mandritra ny fotoanareo dia nataonay mifanampiana dia ho maimaimpoana avokoa na ny testa na glisemia zany amin'izany fotoana izany dia nataonay mba
fanampinantsika dia natao maimaimpoana mandritra andreo etsika mandritra ny telo andro reo. Tonga avy maro fa marony ny vokatra mety hitantsika eo, misy voninkazo iresaka ny voninkazo hoe inona moa ny tombontsoa eto ny voninkazo mikasika ny fahasalamana. Izy ampianatra antsika n'izany sy resaka mikasika an'izany mandritra andreo etsika rehetrarehetra reo. Dia tonga avy maro sika miandry anao la etsika chez Shopping.